zany a, dia jeren'ity manaraka ity zany tsika hoe resaka hoe misy safidy maromaro izay azony atao ao zany. Mety valiny maromaro zany e, possibilité na valiny maromaro. Ohatra zany hoe raha misy manontany anao hoe hoe inona re, inona re ny ohatra tena tsara e? Inona ny Inona ny karazana fialamboly tianao? Ohatra zany a, dolara fialamboly, fialamboly de mihira de ohatra hoe ohatra hoe fanatanjahantena, ohatra hoe fanatanjahantena de amizay miteny amizay tsika hoe switch. Switch dolara fialamboly de de zao de ataontsika hoe case de ohatra hoe ohatra hoe sakafo sakafo ny fialamboly de atao hoe tendakanina kely de Tendan-kanina kely ianao dia tapitra eo izany. Manaraka indray raha ohatra hoe matory, izay ny fialamboliny izany matory dia raha ohatra dia echo dia hoe kamokamo a, kamo kamokamo a, kamokamo kely. ianao dia break dia ohatran'indray hoe re azafady case sakafo matory mihira ohatra ho'a ny ahy zany dia koa manan-talenta manan-talenta ianao dia break kely dia ohatran'ny hoe tsisy ninoninona dia ataontsika hoe hoe inona hoe tsy manana fialamboly fialamboly dia io zany an raha vao tsy manao ohatran'iny ilay olona dia asiantsika an'io zay dia eto moa zany efa hoe fanatanjahantena lasa aloha fa ity fanatanjahantena ity tsy tafiditra. Mahay mitaiza vatana ianao dia Hitantsika amin'izao izany an, fa be dia be ny karazana akanga mety hiseho. Dia eto amin'izay an, jerentsika ilay izy an, ilay cadeau ihany tsika. Mahay mitaiza vatana ianao. Ahoana moa no tenenina mahay mitaiza vatana ianao? Satria fanatanjahantena ty tsika. Fa ohatra hoe sakafo no tiantsika, copier-tsika ity zay dia apetakitsika dia extraire dia jerena. Dia tendan-kanina, tenda, tendan-kanina, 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 tendan-kanina kely ianao. Dia ohatra hoe, ohatra hoe mihira. Donc zany eto indray manan-talenta ianao. Izany hoe arakaraka ilay valinteny io zany no hi-traiter-na an'ilay cas. Dia izay indray ny amin'iny an, dia ohatr'izao ny fanoratra azy an. Tadidio tsara, ity avy ataoko ohatr'izao, ity izao ataoko ohatr'izao dia akelezina. Ataoko ohatr'izao ity dia miala ny amin'iny. Nen'ny cas zany, ny case, isaky ny case. Izao foana zany ny formule fanoratana an'ilay switch case an, switch case ny filaza azy. Switch case an, dia misy default ny azy. Raha ohatra zany hoe inona moa, ohatra hoe tsy nasianao n'inon'inona tato an, dia mazava ho azy fa hiteny izy fa tsy manana fialamboly ianao. Dia samy hitahian'Andriamanitra daholo an. Misaotra ny Tompo tsika afaka manao an'izany zavatra rehetra izany. Zay e.